Faly miarahaba anareo tokantrano manaraka ny météo-tsika. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana, misy an'ity rindraona hitantsika ato atsimon'ny Nosy ity, ary manome vahana ny reto tangoron-drahona reto moa zany izay mitoetra eo alohany, tombanana mitondra orana tandrifin-drahona amin'iny amorontsiraka atsimo atsinanana iny, ary mikisaka tsikelikely makany avaratry ny Nosy moa zany izay zavatra izay. Raha ny morontsiraka avaratra atsinanana dia mitoetra hatrany ihany koa ny rahona izay avy aty an-dranomasina mandalo amin'iny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy iny, izany hoe mitoetra any zany ny orana amin'iny tapany avaratra atsinanana iny. Ny maripanantsika amin'ny ankapobeny dia misy fiakarana be ny maripana ho any aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy aty ho an'ny andron'ny rahampitso sy ny alahady, satria dia tombanana mahatratra hatrany amin'ny 36 degré Celsius ny ambony indrindra any amin'ny distrikan'i Miandrivazo any. Ny any amin'ny tapany avaratra andrefana kosa indray dia manodidididina ny 35 degré Celsius eo ny ambony indrindra. Ny alatsinainy dia tombanana mihena izay maripana izay ho an'ny afovoan-tany. Torak'izay ihany koa ny alatsinainy dia tombanana misy ny tsokana avaratraza izay somary maina aloha izy amin'ny ankapobeny, fa mampidina ny maripana zany ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy iny. Fidinana kely ihany no mety ho tsapa ao anatin'izay. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso maraina: misy ny tandrifidrahona amin'iny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy iny, manomboka any amin'ny faritry ny Fitovinany izay ka hatrany amin'ny morontsiraky ny distrikan'i Taolagnaro. Misy ny zavona mifangaro anatina rahona moa zany ho an'ny afovoan-tany. Mitoetra any koa ny andro mandrahondrahona ho an'ny morontsiraky ny Analanjirofo, Sava sy ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana. Mandrahona ihany koa ny any Alaotra Mangoro vao maraina. Ny ilany andrefan'ny Nosy dia mibaliaka tanteraka ny masoandro, fa vao maraina dia mety misy ny sisan-drahona mandalo amin'iny morontsiraky ny faritry Melaky sy Menabe iny zany. Raha ny tolakandro dia saika mbola mitoetra hatrany aloha zany ny orana tandrifidrahona any amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy. Mandrahona misitokotoko kosa raha ny tapany avaratra sy ny amorontsiraka andrefan'ny Nosy, izay somary mahazo hatraty amin'ny afovoan-tany moa zany, izay amin'ny ankapobeny maina ny andro zany ankoatra ny faritra misy ny tandrifidrahona hitantsika ireo, ary mbola mafana amin'ny ankapobeny, satria dia ny maripana voavinavina ho an'ny rahampitso izay ho an'ny afovoan-tany dia eo amin'ny 26 degré Celsius eo ny ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 degré zany ny maripana ambony indrindra, fa ny any amin'ny ilany andrefana misy mahatratra hatrany amin'ny 36 degré Celsius zany vao vinavina any amin'ny distrikan'i Miandrivazo, ary ny any Mahajanga sy ny any amin'ny faritry ny Sofia kosa dia eo amin'ny 35 degré Celsius ny maripana vao vinavina. Ho an'ny andron'ny alahady, ny toetr'androntsika dia mbola somary misy hatrany ny orana tandrifidrahona ho an'ny ilany atsinanana, saingy miakatra kely aty amin'ny faritry ny Vatovavy indray izay ary ny tapany atsimon'ny faritry ny Atsinanana. Mitohy hatrany ihany koa ny orana any amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo, ary ny ambiny kosa amin'ny ankapobeny dia maina tanteraka amin'ny raha ny maripana vao vinavina azy. Dia mbola misy fiovana firy izay ho any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy, satria dia mbola hatrany amin'ny 36 degré hatrany aloha zany ny maripana ambony indrindra. Raha ny afovoan-tany kosa indray, tombanana hatrany amin'ny 27 degré izay ho an'ny faritry ny Vakinankaratra, ary ny morontsiraka atsinanana misy fidinana kely izay ho any amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy iny zany. Raha ny andron'ny alatsinainy, mitoetra hatrany ny orana tandrifidrahona any amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy. Mandrahona kosa ny tendrony atsimo. Misy ihany koa ny rahona ho an'ny faritry Boeny sy ny faritry Sofia ary koa ny faritry Melaky ny tapak'andro hariva. Ny fikorontanana misy any amin'ny ambony tsy taka-maso amin'ny atmosfera moa zany no mitondra an'izay rahona ho an'ny tapany avaratry ny Nosy izay. Ho an'ny afovoan-tany kosa dia mandrahona tokony andro amin'ny ankapobeny raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alatsinainy izay. Misy fidinana ny maripana ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany sy ny afovoan-tany moa zany amin'ny ankapobeny. Ho an'ny morontsiraka kosa dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 degré Celsius eo, ary ny any amin'ny ilany andrefana dia nidina aloha zany ilay maripana 36 degré Celsius, ary saika eo amin'ny 34 degré Celsius eo zany ny maripana ambony indrindra amin'iny ilany andrefan'ny iny. Hamaranantsika azy ny isaky ny zoma toy izao dia aroso anao indray ny tany fahalotoan'ny rivotra nisy teto Antananarivo. Nijanona ho antonony hatrany amin'ny ankapobeny ny tany fahalotoan'ny rivotra izay teto Antananarivo nandritra ity herinandro ity, na dia ahitana fiakarana kely aza amin'ny tamin'ny faran'ny herinandro teo. Manodidina na latsaky ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafin'ny toetr'andro nefa no jerena ato anatin'ny 3 andro dia vinavinaina hijanona ho antonony amin'ny ankapobeny izay tany fahalotoan-drivotra eto Antananarivo renivohitra izay. Izay ny météo-ntsika tamin'ity androany ity, rahampitso indray ny manaraka. Veloma.